miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompony izao rehetra izao. Mampianaranay anisan'ny andronay hahazoanay foendry. Izay andriavana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Tenin'Andriamanitra izay voasoratra any amin'ny Salamo 50 andinin'ny 40 izay teny izay ary matetika rentsika amin'ny fotoanan'ny fahoriana. Androana dia hitehitarika an'izayntsika handinika sy eritreritra ny amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Mampianaranay hanisa ny andronay. Vavaka. Tena vavaka azo atao mihitsy izany satria indraindray dia adinidinintsika. Fa vahiny sy mpivahiny sika eto amin'ity tany ity. Indraindray tsika dia mieritreritra ohatrany hoe tsy ho faty mihitsy ary tsy mieritreritra ny farany. Ary izay no mahatonga anazy miteny manao hoe mba hahazoanay foendry. Ny foendry ry havana dia izay fo afaka ny andinika sy eritreritra hanisa ny amin'izany andro-pahaveloman' izany aminy hoe vetivety ihany, mandalo sy miserana ihany. Eo ambony ao izy dia miteny satria vavaka Mosesy moa izy io eo amin'ny andininy fa folo toy izy manao hoe 70 taona ozy izy ny andro ny taonanay ary raha tany mateza aza dia 80 taona. Izany hoe vetivety ihany. Avy eo izy rehefa miresaka eo ambony ao toy izy manao hoe ohatrany ray miserana fotsiny, ohatrany eritreritra kely mandalo fotsiny ozy dia izay dia tapitra ny androm-piainan'ny olombelona. Ary asa ianao rehefa nahita an'izany hoe rehefa mandinika ianao amin'ny taona maro lasa dia ohatrany zavatra indray mihelona indray mpimaso fotsiny nahitana an'izy hoe izany rehetrarehetra any dia efa nandalovana daholo. Vetivety tena mandalo faingana dia faingana ny fiainana iainantsika. Ary izany mihitsy ny nahatonga an'i Mosesy eo ambonimbony eo izy a dia miteny izy manao hoe mamerina ny olona ho amin'ny vovoka ianao ozy izy ka manao hoe miverena ary zanak'olombelona. Fa eo imasonao ozy izy ny arivo taona dia toy ny fandalon'ny omaly ary tahaka ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina. Izany hoe amin'Andriamanitra izany a dia tena vetivety izany atao hoe arivo taona izany. Ary mainka moa fa ny andro iainantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Dia ozy izy manao hoe mandao azy tahaka ny rika ianao toromaso izy ary amin'ny marina dia tahaka ny ahitra mora miova izy. Izany mihitsy ny fiainantsika ary mila consciente amin'izany tsika fa vetivety dia miova ny zavatra rehetrarehetra. Amin'izao fotoana izao anao maheno olona hoe salama tsara miresaka aminao izao a afaka telo andro a dia efa maty ilay olona. Zavatra ohatran'izany no mitranga ary tsy voatery afaka telo andro ary fa afaka adiny roa afaka adiny iray dia efa lasa tsy ho hitanao intsony ilay olona. Izany ny fiainantsika. Izany ny zava-misy. Ary avarany eo amin'ny fahaeninao dia ambarany manao hoe amin'ny maraina ozy izy mamona izy nefa mora miova, amin'ny hariva voajinjy izy ka maina. Jerevinao tsara ny fiovana izany zavatra rehetrehetra any fa maraina sy hariva fotsiny dia efa miova. Ary izay ilay fahendrena izay angatao atao vavaka amin'Andriamanitra mihitsy hoe tompo, ataovy tsapako, ataovy fantatro fa vahiny sy mpivahiny a eto amin'ity tany ity. Satria ny adala no mieritreritra hoe ohatrany tsy ho faty mihitsy aho, za tsy ho faty izany mihitsy, za mbola firy taona ka inona ny idirako amin'izany resaka fahafatesana izany. Izany ny fony ny adala. Fa ny fony ny endry dia mahatsiaro mandrakariva fa vetivety ihany dia mety hivadika ho any amin'ny mandrakizay ny fiainantsika. Ary izany ny mila iomanantsika. Izany ny mila eritreretintsika ry havana ka angatahana amin'Andriamanitra mihitsy hoe tompo ataovy tsapako, aty anatiko a ny fahavahiny vovoka mielona toy ny akofa ihany a ny andro-piainako. Ary ny zavatra izay tiako tantaraina amintsika mialohan'ny amaranako azy dia izao a, indray mandeha ry havana tamin'ny fotoanany repétition générale nanao réveillon zay tamin'izay fotoana izay a dia nanao fanomanam-panahy niaraka tamin'ny tanora groupe de louange atao amin'ny fiangonana ny tenako. Dia oza tamin'izareo manao hoe ahoana moa izao raha ohatra ka androany alina paika mihitsy ny 20 alina amin'iny fotoanany fandraisana ny taona iny a dia tonga Jesosy Kristy. Raha ohatra ka hoe fantatsika mazava tsara izany hoe androany amin'ny 20 alina dia ho tonga i Jesosy Kristy. Tsika izao a amin'ny 4 dia inona ny zavatra ho ataonareo a entran'izay amin'ny 4 ka hatramin'ny 20 alina izay. Dia samy niteniteny teo daholo moa izany ny tanora anisan'ny valiteny izay nitenenin'ny sasany izao dia ny hoe za ozy izy a raha fantatro izany hoe androany 20 alina izy ny tonga tena tsy hivoaka atao am-piangonana ato intsony ao izy izy fa tonga dia ato a mandra-pahatongany. Sasany indray dia miteny hoe za tonga dia andohalika eo amin'ny altara eo eo amin'ny pilipitro dia eo a miandry an'izany 20 alina izany. Sasany indray dia miteny manao hoe za tonga dia andeha haka megafona ao izy dia andeha eraky ny tanàna dia hiteny hoe miomana daholo nareo fa ho avy 20 alina ny tompo. Ny zandra ozy ny sasany dia
andeha tena hiazakazaka hiavana amin'le olona zay manana ady amiko aloha mialohan'ny atokavan'izay mirombe folo alina zay. Ary zay ny fahendrentsika. Rehefa itsika ny mahalala ny fisiny io farany io a, dia lasa misy fihetsika zay ataonao ao anatin'izay, lasa manova ny toetranao lay izy, manova ny hoe andehanao an'izao satria ho avy ny fotoana ohatran'izao. Ary zany no mahatonga antsika hoe ho avy ny fahafatesana. Miavana amin'Andriamanitra faingana ianao sisy ny tenin'Andriamanitra. Miavana amin'Andriamanitra antsika satria ho avy ny fotoana izay hahatongavan'Andriamanitra. Ary io fahatongavan'Andriamanitra io a, efa fitsarana zay. Efa fitsarana zay. Ary zao ny fotoana ny famindrapon'Andriamanitra. Raha mbola maheno ny ti afatra ity ianao a, dia tsy mbola tara. Afaka mbola mibebaka ianao. Afaka mbola manolotra ny fiainanao an'Andriamanitra ianao. Afaka mbola manaraka an'Andriamanitra ianao a, fa mandalo zao fiainan'izao sy ny filany. Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no haritra mandrakizay. Afaka mbola miavana amin'ny fahavalonao ianao. Afaka mbola mitory ny filazantsara ianao. Afaka mbola mandohalika ianao dia mivavaka. Afaka mbola manomana ianao zany mandrakizay ianao zany a, mba tsy ho tonga tampoka aminao ny fahatongavany zany. Fa ananantsika fo endry ny fahafantarantsika fa vahiny sy mpivahiny sika eto amin'ity talo ity. Ary mandalo ny zavatra rehetrarehetra ry avana. Mandalo ny zavatra rehetrarehetra. Tsy ny azo amorotevana ihany akory no atahorana hoe handao, fa na izao sy ianao aza dia tsisy antoka ho antsika mihitsy fa mbola iaina firy taona eto amin'ity tany ity tsika, fa vetivety ihany ozy ny tenin'Andriamanitra. Ary mila conscient an'izany tsika, fa ny fony ny adala tsy te alala an'izany izy, fa ny fantany dia hoe mbola velona zao a, mbola manana firy taona zao a, mbola hanomana ny retiretiko zao a, mbola ohatra hoe tsisy hidirako amin'izany resaka fivavahan'izany mihitsy. Izany ro anyteniteny aminao mba tsy hanenina ianao a, androany manatona an'Andriamanitra mivavaha, miverena fa Andriamanitra mbola miandry ianao. Ho an'Andriamanitra rerany voninahitra. Amen. Fiainana netizao, ara ratifa.
la miala ne ni namina fa song sawitino antso farani aneu ni ni fitiavani sawiti itino antso farani Jesus me,